androanysika dia nytaondrayra iresaka nytoedra raha politika izay misy any amin'ny tapany tsimony no siny ao ao bekilymory marimarakokoa amin'izay toedra raha politika o resatsika androany zay a ka ny firotsahakofidinny apostôly martatandraza ao amidisirika ny bekily ao mo izay tena nalaza tamin'n'ity hirinandro ity satria fantatra amin'izao ankehitriny izao fa tena ayfomba ofisialy fa nirotsaka hofidina obe ny tanàna ao bekily ao a andriamatoa marko tatandraza amin'yty ifidanana obe ny tanàna ho avy ity satria efa nambaranoombienimbiheny fa efa voaloatanteraka ny cotion izay tokony haloha amin'zay rehetra izay

meloha ny diratsika amin'ny pitsopitso ny mahakasik anizay firitsakofidinny apostôly mariky tatandraza izaya dia ndao aoha hofantaitika ireto tsara ho fantatra manaraka ireto iarahmahita sy iarahmahalala fa tena miharatsy andromanalina ny lalampirenena manerananynosy na ny lalana izay efa nisytara teo aloha na ny llana izay mbola tsy nahitatara izay mihitsya hatramin'ny nahlala anazy ka izay indrindra no mahatonga ny besiny maro amizao toanaizaoa mitaraina esiroa ary manao antsoavo amin'ny fitotram-panjakanaenkaikyre am fti-drafirikynddysatria tsy afaka mivezivezy no sady tsy afaka mamoaka ny vokatra izay tokony avokaitsony lasa mampihena ny vidimbokatra izany ary ny lalana rehefa ratsy dia mazava ho azy fa sarotra ho an'ny faritra tsirairay ny hiroso amin'ny fampandrosoana ny faritra sy ny distrikta izay misy azy reo avy ka izay no tena tokony tadavam-baholana mahkasika an'izay haratsyndalana izay manoloana an'izay fitarainana izay moa dia nylazan'ny heviny andrimatoa sy teny rahandriana solony haiko izay ny antso any filohapirenena mba handeha itsidika ay lalapirenena irehetra inya fa tena ratsy ny lalana ho isatrany ny laza isy teny randranasolonyaiko fa tena simba vokoa akorellapreneoaaaiy s tenyaem deha amy lalapreneafahara fahaito fahefatra fahenina mba ahitany ny fahasimbanny lalana rehetra izany io no nambarany syteny randrana syolon'ny haiko nandriitra ny fametrahana na ny samboady ny solombavimbaoakka haja tao mananjary marina izay voalazany andrimatoa syteny randrana solon'ny aiko zay a fa tena ratsydia ratsy ny nkabetsahan'ny lalana eto madagasikara amin'izao fotoana izao fa tokony hidina i fotony mihitsy ireo mpitondra fanjakana ireo a mba hahitavan'izy ireo an'izay aratsian-dalana izay fa raha sa natria mantsy mandeha amina helikoptera foana izy ireo a isaky ny mihitsika dia tsy ahita an'izay aratsian-dalana izay velively mihitsiny ka dia andrasantsika eto ara izay mety ho fandraisana ndraikitra ataon'ny mpitondra fanjakana manoloana anzay antsoavo nataonysolobaokaiidyyiozay esakfioikinaaoiazanzayasaa eatsy hilalana itsony moa ny ratsy amzao fotoana zao aaymiseho ami'ny endriny maro izany resaka fisolikina izanya izay manabaribary sy manapirofo fa tena mijaly sysahiranavoaka malagasy hanika lasa mfampisoloky lava tsy misy fiafarana izao nitranga anakiray izay niseho tany toamasina ity notrangana fisolokina izay tena somary hafahafa satria nisy ny lehilahy anakiray a izay nisoloky nysakazany ka toy zao ny fisolokina izay nitranga tao toamasina tao tao angaranotoamaina noo nitrangany ity resaka fisolokina ity lehilahy iray izay nampanatena fisoratam-panambadina sy nakavolabe hanomanana ny fety taminna vehivavy iray nefa vehivavyhafa no nalain'ny vady ary voasambotra nylehilahy taorian'izay roa ambyroapolo taona ity lehilahy voasambotra tamin'iny andro homalimaraina iny nampanatena an'izay fisoratam-panambadina tami'nyn atovivavy iray zay izy a ny enina septambra lasa teo ary niaraka amin'izay fakana volabe mba hanomanana ny fety sy hikarakarana ny taratasina saizay vehivavi hafa izay efa nyraytsikombakomba taminy anefa nonalay 'ny vady sy nanaovany fety be androvitsy talohan'io voafitaka hatramin'ny fienakaviana satria efa vonina avokoa ny fanomanana sy ny fanapariahana ny fanasana rehetra ary ny famandrihantoerana mbola anahatratrarana basy ihany koa sy si fanamina zandary ihany teny amin'ity raha namana ity nandritra izay fisamorana azy izay ka dia tena tsikily lalana tokoa ny ratsy amin'izao ankehitriny zao a ary miseho aminy endriny rehetra izay resaka fisolokina izay mit andrima ihany ryzatovivavy a amin'ny izay resaka fampanatenana ataon'olona ho anareo zay a na amin'ny resaka afakana vady zay satria misy amin'izy reny a dia tehanjo no hanareo fotsi ny tsotro zao a fa rehefa azony izay ilainy a dia izay no ataony ka izay ny afarany rehefa av eo ny amaranatsika azy dia makasika ny firotsankofidiny andriama toa mariky tatandraza ao bekily andro ao ny araa nahita sy ni araanaalala fa efa ela izay aritatandraza no nanynofinofy mba irotsakofidina a bekly dr yt'y ia baboafateo nle oa'y a tan'nytindray mitoraka ity dia nivaly ny fangatahana sy vavaka izay nataony ampostoly mari tatandraza izay a faoaoantsar moany ction izy ami'ny firotkofdian ho penytanàna ny bekily zay a ka tena faly tanteraka nylehilahy raha vantany voananao fanambarana sy ny sotra anyreo rehetra diaspora malagasy na ny anym-pitandranomasina izany sy na ny ato antoerana

maritatandraza mba ho atolotry izy ireo ny tena ny raha teo moa dia efa oranzy hatrany ankibondreniny ary ny raha izay mikorina ao anatiny ho izy hatrany a dia miloko loranjy zay

Makasih, cakap diam,